Rehefa miresaka ny anjara asan'ny belitanàna dia ny fanaovantsony ny soram-piankohonana matetika no tonga ao an-tsaintsika na koa ny fitantanana ny fananana liombonana sy ny foto-drafitrasa eo amin'ny kominina. Fa tsy ireo ihany anefa no anjara asan'ny belitanàna fa mihoatra lavitra noho ireo. Iarahantsika mijery an'io hoe inonavy ireo andraikitra sahan'ny benitanàna ao amin'ny kominina anankiray. Ny benitanàna no lehibe ndrafitra mpanatanteraka eo anivon'ny kominina. Izy araka izany no tompony andraikitra amin'ny famolavolana ny tetibolan'ny kominina izay arahana manomana amin'ny sampandraharaha isantsokajana ao amin'ny kominina sy ireo sampandraharaham-panjakana miasa eny anivon'ny fiaram-piadidiana. Izy no tompony andraikitra voalohany amin'ny fanatanterahana ny asa rehetra voafaritra ao anaty tetibolan'ny kominina. Anisan'izany ohatra ny fanatontosana ireo tetikasa entina manatsara ny tanàna sy ny fiainana andavanandro ny mponina, toy ny fanamboarana foto-drafitra sy isan-karazany, lalana, tsena, fatsakana sy ny sisa. Izy ihany koa no mampiatra sy manatanteraka ny fanapa-kevitry ny rehetra no raisiny teo anivon'ny filakevitry ny tanàna sy miandraikitra ny fitantanana ny fananan'ny kominina. Manana fahefana mamoaka ny didim-pitondrana ny benitanàna ka afaka manao sony ny didim-pitondrana mamaritra, ny fitsipika sy ny fepetra mihatra eo amin'ny tanàna misy azy. Toy ny fikatoana ny lalankely ao amin'ny kominina rehefa avy ny orana na ireny antsoina hoe barrière de pluie ireny. Ny benitanàna ny tompony andraikitra voalohany amin'ny fiantohana ny fahadiovan'ny tanàna. Izy no misana fanaraha-maso sy ny fanindrana ny tsena. Izy no misana fitantanana ny sekoly sy ny fahasalamana eo an-toerana ary ny fandriam-pahalemana sy ny fivezivezena. Izy ihany koa no manome fahazon-dalàna isan-karazany eo amin'ny kominina toy ny fahazon-dalàna anorony na ny fahazon-dalàna andravan-trano. Ny asana benitanàna tompoko dia tsy mora fa raharaha tadiavy ny benitanàna io tsy mamenatra milaza an'izany satria ny sedra zavatra miaro ny tantana olombelona, tantana taratasy, relation intérieur extérieur. Teo a ny resaka zavatra anakitelo, resaka investissement sy ny resaka fonctionnement le kominina dia nanaja ny rafitra ny takian'ny lalàna, ohatra ny fananganana structure locale de concertation zay takian'ny lalàna mamaro toerana ny kominina. Azo lazaina ho rafitra manakaiky ny mponina ny kominina ka saika ny ben'ny tanàna no iantefany andraikitra maro isaky ny misy tranga na voina miseho eo amin'ny tanàna. Ny kominina no miaina voalohan'ny fahasairanana rehefa mandalo krizy ny firenena na sendra loza sy ambany isan-karazany ary nyloalaharana amin'ny fiatrehana izany tandindondoza rehetra izany ny benitanàna. Sendra zavatra maro zay misy vanim-potoana ny valana aretina COVID-19 ny ainanay zany miboka fotsiny fa tsisy volamiditra, tsy misokatra ny kominina karaha maisoran'Andriamanitra voalohany foana dega katastrofika. Irahantsika malala fa raha sabotsina mena andresana dia nitrangan-javatra loza maro samihafa tapaka tetezana tondra trano renirehetrareny a dia misy impacta daholo eo amin'ny fitantanana kominina rehefa fitoam-pahavaratra na amin'ny saison cyclonique. Tsy mora amin'ny zerean zany satria zahay manana faritra iva eny an-tanimbary any koa sady nanimba foto-drafitra asa maro rava sekoly, rava tamboho, rava tetezana, potika lalana, trampona be da be. Tsy mora ny asan'ny benitanàna ary maro ny andraikitra sahany eo amin'ny fitantanana ny tanàna. Manome torohevitra vitsivitsy ho an'ireo manam-pikasana ho benitanàna ny benitanàna teo aloha Avotrainy Andriamosy. Ny benitanàna dia anisan'ny olona ho tsikeraina, olona matahatsikera aloha au point de vue politique io, au point de vue technique io. Fa ny tena tiana tongavana de hoe raha tiana haritsely eo amin'ny fitantanana kominina dia mila mampandrosoa le tanàna amin'ny alalan'ny fananganana foto-drafitrasa. Eo ihany koa ny fampandehanandre raha eo anivon'ny kominina mahalo filan'ny vahoaka amin'ny fanafanganana ny fatota taratasy ohatra certification légalisation. Ary farany a ny tena ngeza be indrindra dia ny fatokisan'ny vahoaka anao mifangararan'ny fitantananao zany hoe misy redevabilité tonga any amin'ireo le vahoaka zay ao anatin'ny kominina tantaninao.